Olona dimy amin'ny zato nanaovana fanadihadiana amin'ny kominina Belobaka ihany no fantatra fa manana taratasy fahazaon-dalana manangana trano na ny permis de construire. Fantatra io nandritra ny valandresaka nataon'ny ben'ny tanàna ny Belobaka tamin'ny mpanao gazety. Ao Belobaka tampon-tanàna sy Ampitolova no tena ahitana betsaka ireo olona tsy manara-dalana ireo. Io indrindra no nahatonga ny ben'ny tanàna sy ny ekipany midina hifotony amin'ireo fokontany miisa sivy manara-maso ny fampanaran-dalana ireo olona manangana trano. Ankoatra ireo izay manangana izany amin'ny taniny moa, betsaka ihany koa no fantatra fa manangana trano amin'ny toerana tsy tokony hananganana izany. Tsy mbola miroso amin'ny fanasaziana ny kominina fa mitarika ny sain'ireo olona manangana trano anara-dalana, hoy ingy haben'ny tanàna. Be dia be ny tsy fanaran-dalana misy a, ka dia izany ny antony natonga nanao hetsika izany maniraka ireo tipan'ny kominina misava ny permis ny tsirairay avy any amin'ny toerana misy azy. Na misy ianao na tsisy dia tsy mitsy antsoina, dia rehefa misy ianao dia maneho a ny hoe nahavitanao ara-dalàna. Raha tsy misy izany ianao a dia tsy maintsy reglena araka ny tokony ho izy. Marina fa tokony hisy sazy mahazo an'izay tsy nanara-dalàna, ka rehefa kosa mba ho fampitaizana dia leserina izy zako izay, fa kosa tsy maintsy reglena izay rehetra efa nanangana tsara fa tsy misy ny empêtement. Fa an'izay misy empêtement izany a dia tsy maintsy miandry ny fandaminana na avy any amin'ny tribunal na avy ato amin'ny conseil na avy ato amin'ny fandaminana samby akilany a ifampiravana iny izay vao alamina ny fanomezana izay autorisation izay. Ka dia tsy ho gaga antsika rehetrarehetra izany a fa mandeha ny ekipa ny kominina misava ato anaty fokontany sivy misava izay permis izay a mba hisiany fanaran-dalàna tanteraka ato anatin'ny kominina ndray amin'ny Belobaka. Na tiana na tsy tiana, hoy ny ben'ny tanàna ny Belobaka, afaka folo na roapolo taona eo tsy maintsy hitatra any amin'izy ireo ny tanàna ny Mahajanga. Efa misy ny fiaraha-miasa amin'ny kominina ambanivohitry Mahajanga ho hiatrany ny ben'ny tanàna ny Belobaka ahafahana mandamina sahady ny rindran-damina anorenana trano any amin'izy ireo.